Eo amin'ny sehatra ara-kultoraly kosa amaranantsika ny fampalam-baovao, mirotsaka ihany koa amin'ny kanto ny trano fiantohana azo ny karakara fampisehoana kaly ny fahiny araka izany ny aro miaro kanto nahitana ny tarika solika imbosa ary kio ny aro kf. Nanakoako tao amin'ny espace aro etsatsahavolany kalony fahiny. Tsy ataony ity trano fiantohany ity ambanyzavatra tokoa ny kolontsaina malagasy, indrindra fa ny kalony fahiny, fa nikarakarany aro miaro kanto fampisehoana nanasany tarika solika rimbosa ary koa ny aro kf arak'izao fanazavan'ny tompony andraikitra azo izao. Ny kalony fahiny moa zany ny mpiara-miasa dia misy manana taleta maro ary mahafahana mampivondrona an'ireo talenta ireo. Tena mitetika ny anao azy isy ataona mihitsy zay ary ampivondrona an'ireo rehetra tia ny kalony fahiny, satria misy manatalenta any amin'ny société tsirairay ihany fa aleo tsindroana tsiriky tsimoramora eny. Nahavory olona maro tokoa ary nahafa-po ity fampisehoana kalony fahiny ity, indrindra fa ireo mpiasany trano fihetohana aro mpikarakara ny hetsika rahateo.